Ankafaliana hatrany no hihaonana amintsika rehetra indray any an-tokantrano any ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity hatrany. Ao anatin'izay mety ho toetry ny andro izay ho an'ny 3 andro manaraka dia somary ho hita taratra indray aloha ny andro somary mangatsiatsiaka, indrindra fa aty amin'ny ilany atsinanana afovoan-tany no somary hita taratra izay mangatsiatsiaka izay ao anatin'ny 3 andro ho avy, izany hoe ny alakamisy indrindra fa ny zoma sy ny sabotsy any ho an'ny. Ankoatra izay kosa aloha dia maina tanteraka amin'ny ankapobeny manerana misy. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao, somary mandrandrahona aty amin'iny manodididina ny tapany avaratry ny nosy manontolo izany aloha amin'ny ankapobeny, izany hoe indrindra indrindra aty amin'ny Melaky, Menabe, Bongolava, Itasy, Analamanga, Vakinankaratra aty, mahazo ny aty amin'ny Sava sy Analanjirofo, mandrahona amin'ny ankapobeny. Fandrimbin-drahona sy masoandro ho an'ny ankoatran'izay. Tolakandro kosa indray ary dia misy orana malefaka ihany aty amin'ny Antalaha sy Analanjirofo aty manamorona ny morontsiraka, fa ny ankoatr'izay dia ho maina hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 30 aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Morontsiraka andrefana kosa dia mafampana ny Andro izany hoe mahatratra hatramin'ny 35 ka hatramin'ny 36 degré celsius izay hafanana ambony indrindra izay. Ny mafana indrindra 37 degré celsius dia aty amin'ny Maevatanàna aty, izany hoe aty amin'ny avaratra andrefana sy ny andrefana manontolo aloha izany amin'ny ankapobeny dia somary mafampana. Mahakasika amin'ny tontolo andron'ny zoma dia hita taratra ny tsokan'ny ala izay somary mangatsiatsiaka ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mandrandrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinankaratra sy Amoronmania iny. Misy orana malefaka aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo sy ny faritra atsinanana, mandrahona ny tapany ampahatelony avaratry ny nosy, fa ny ankoatr'izay aloha dia mbola hita taratra hatrany ny masoandro mibaliaka. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana dia 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, somary mafampana hatrany aloha aty andrefan'ny nosy, 36 ka hatramin'ny 37 izay maripana izay, 35 aty amin'ny avaratra andrefana, mahatratra 36 aty amin'ny Antsohihy sy Maevatanàna aty. Amaranana ny toetry ny andro kosa indray ary dia ho an'ny tontolo andro sabotsy mbola hita taratra hatrany ny Tsokan'ny alizay izay mampangatsiaka ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinankaratra, mahazo ny Alaotra Mangoro iny. Misy orana hatrany aty amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo ary ny faritra atsinanana iny. Ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana voavinavina kosa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana ary 34 ka hatramin'ny 35 eo ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra dia 36 degré celsius, Maevatanàna sy Antsohihy no ahitana izay. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.